nahazo fotodrafitrasa vaovao ny avy eo anivon'ny commune Tranovatomafy Orona ao Ambody Tandroho Tomasina ao, fotodrafitrasa izay azo noho ny fanampian'ny ben'ny tanàna ao an-toerana. Olana eo amin'ny fahazona fotodrafitrasa mifanaraka amin'ny filan'ny mponina indrindra eo amin'ny fanaovana taratasy ara-panjakana isan-karazany no misy any Ambodin'ny Tandroho Toamasina faharoa, noho izay olana izay indrindra no nandraisan'ny ben'ny tanàna andraikitra ny amin'ny fananganana fotodrafitrasa vaovao ka nahafahana nanokana izany ny zoma 4 Jolay lasa teo. Mitety bidy 70 tapitrisa ariary ny nananganana ireo efitrano misy 120 izay ho lasa birao. Ampahambola ho amin'ny tetikasa-panondrenana Ambatoviny nahavitanan'ny fotodrafitrasa ary koa tamin'ny alalan'ny teti-bolan'ny fandrimbonana. Tombontsoa amin'io dia fa ny administration aloha dia fa mandeha ny olona tsy sahirana magnantona ny bureau ary hitan-jareo fa misy bureau magnara-penitra karahan'izao zany dia ho betsaka. Manoloan'ny zava-bita toy izao dia manentana sy manao antsoavo ireo ben'ny tanàna sy mpanolontsaina ary koa ny sevoky tany Satsokajiny ny lehiben'ny faritra Tsinanana Alay Mahavimbina mba hanao fitaratra sy hijery ny ezaka izay efa vitan'ny ben'ny tanàna tao Ambody Tandroho izay isan'ny ben'ny tanàna fanotelony nahavita fotodrafitrasa miisa 420. Tonga niaran'ny korana tamin'ny ben'ny tanàna Ambody Tandroho ireo komina 17 manodidina ny distrikan'ny Toamasina faharoa.